Ampir nasa ny seny vaovao tao aorianan'ny fianianana natao ny mpikambana ary ny fifamindram-pahefana teo amin'ny filoha teo aloha ery Rakotomanana sy dama Andrianarise Dorota Farsen. Ny momba ny asa ho tanterahan'ny seny no entina amin'n'ity fanadiadiana ity. Vola Ravoavy sy Rakotorsan. Anisan'ny asa miandry ny voamiara-mahaleotena amin'ny sanany fifidianana tarihan'ny dama Andrianarise Dorota Farsen ny fanomanana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina amin'ny ampahany sy nambara ny filohan'ny seniny alakamisy teo fa ao anatin'ny fifanankalozan-kevitra no andraisana fanapa-kevitra momba izany. Ao anatin'ny fifanankalozan-kevitra tanteraka ny fanapa-kevitra izay raisinay. Manaraka an'izany koa moa ny famerenana ny fifidianana ohatra ny reny a dia tsy maintsy isy any ny fifanatonana ozy izy ah fa ny fandrindrana sy ny fitantanana zany fifidianana zany moa zany dia mazava ho azy fa ny seny iny manao ny izy fa tsy maintsy isy fifampiresahana eo amin'ny tompony andraikitra isasokazany. Mikasika ny lisim-pifidianana laza ny filohan'ny seni fa tsy nisy ny oro-pirenena afaka ny fidindroana doublon araka ny antotan-kevitra eo an-tanan'izy ireo. Le doublon ve amintsika de hoe le olona mitovy ny lahara ny kara-panondrom-pirenena nefa de olona roa samihafa le olona zay ve ny ataontsika doublon. Ny doublon ve amintsika dia olona mitovy anarana, mitovy fanampina anarana, mitovy ny ray aman-dreny, mitovy ny daty nahaterahany, mitovy mazava ho azy ny lahara ny kara-panondrom-pirenena sy ny fotoana nanaovana azy dia amina toerana roa samihafa ahitana ny olona io. Satria manko raha le voalohany moa resantsika, raha le voalohany a dia amin'ny maha olombelona de mety misy lasaka eo amin'ny fandikana ny numéro-n'ny kara-panondrom-pirenena araka ny antotan-taratasy a no zerevanay anatin'ny mangarahara tsisy apenina zany resako aminareo zany a ny numéro no mety mitovy fa kanefa kosa tompoko a dia lazainay horetany rendanitra ary ao anatin'ny marina sy ny mangarahara fa ireo olona reo a de olona samihafa zany hoe raha ny fidy izy zany, raha ny fidy izy zany a de olona samy manana zo nandehanany ny fidy. Le faharoa kosa dia ampanetretena koa no itenenako an'le olona hoe olona ray izy a nefa manakara-pifidianana anakoroa na telo de araka ny document eo ampelatananay a dia tsoriko aminareo fa tsy nahitanay izay a raha ohatra ka izay no ataontsika hoe doublon. Zany hoe zany a le inscription multiple everin'ny tsy hanomezana tsiny a everin'ny sasany hoe ho doublon raha izay zany no everin'ny doublon de araka ny document nanaovanay famindram-pahefana de tsy nahita an'izay zahay a ary tsy afaka ny andainga makasika an'izay. No marian'ny filohan'ny seny kosa nefa fa tsy maintsy irosoana ny fanavaozana ny lisim-pifidianana. Ny lalàna moa dia mametra fa isaky ny folo taona ny tokony rosotsika amin'ny atao hoe fanavaozana na le refonte tenenino teo amin'izao moa zany dia fanitsiana atsika iny lay atao hoe révision dia anisan'ny andraikitra goavana ihany koa miandry anay ny fomba hoentina anatanterahana an'izany a fanaovaozana izany izahay nefa dia mbola mamerina ihany a fa ny seni a dia tsy maintsy hisokatra amin'ny ady hevitra amin'ireo akolafy tompony andraikitra tsirairay zay a manana ny andraikitra amin'ny fanatanterahana ny zotra mpifidianana. Ny seni tarihan'ny dama Andrianarise Dorota Farsen dia nilaza fa vonona ny hanatanteraka ny asan'izy ireo ao anatin'ny fisokafana sy ny fanarahan-dalàna.